Tompoko androany faha 17 ny volana jolay 2017, faly manolotra ny arahaba ho an'ny isam-baravarana. Malefaka ny alizay mandritra ity herinandro ity eto Madagasikara fa tsy ato anatin'ny 24 ora no somary antonona izany. Ny toetr'andro mandritra ity herinandro ity kosa dia ho amin'ny rahampitso ihany no ahitana andian-drahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, izany hoe andrahona na anjombona ny andro fa hibaliaka be avokoa ny masoandro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa afa-tsy ny morontsiraka atsinanana manomboka hatrany Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy-Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro no Ahitana orana malefaka ka mira miomana amin'ny aro-orana ny mpampiasa ranomasina sy ny mpiala sasatra rehetra amin'izany faritra izany. Mikasika ny maripana amin'ity herinandro ity kosa dia somary misy fiakarany ny maripana ny maraina indrindra taty amin'ny faritry ny afovoantany ato anatin'ny roa andro avy fa hidina aorian'izay. Amin'ny faritry ny afovoantany ihany koa dia misy fidinany ny maripana ny tolakandro ato anatin'ny 24 ora ary hiakatra aorian'izay. Ny faritry ny morontsiraka atsinanana sy andrefana dia tsy dia misy fihetsehany firy ny maripana. Izay sy izay ny ela mikasika an'iny fa toy izao manaraka izao ny antsipiriany amin'ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 18 ny volana jolay 2017. Araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia hisy ny orana malefaka any amin'ny faritra Sava, Maroantsetra, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Andrahona na anjombona kosa ny andro ny faritra Atsinanana, Taolagnaro ary ny ilany atsinanan'ny afovoantany iray manontolo. Hibaliaka be ny masoandro ny amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Mbola hitohy hibaliaka be hatrany ny masoandro ny ilany andrefana ho amin'ny rahampitso tolakandro. Hanorana malefaka hatrany ny faritra Sava sy Analanjirofo, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Andrahona na andrahona vitsy ny andro ny amin'ny faritra sisa tsy voatonona teo. Mikasika ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso indray aty amin'ny faritry ny afovoantany, 7 na 9 na 11 degre celsius. Ny amin'ny faritry ny morontsiraka atsinanana, 17 degre celsius ary ny morontsiraka andrefana manodidina ny 16 hatramin'ny 22 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny maripana ambony indrindra dia hitantsika any amin'ny faritr'i Morombe iny sy ny manodidina ny Morondava, 32 degre celsius. Dia raha mikasa hiampita ranomasina ianao dia tsy ho adinoinay hatrany. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny rahampitso any Milan any. Tahaka izay ihany koa ny Johannesburg sy Nairobi, Seychelles sy Comores. Hibaliaka be ny masoandro any La Réunion sy Paris. Hanorana malefaka any Maurice. Ny faritry ny Bangkok moa dia ahitana ny oram-baratra hatrany. Dia izay izay tompokolahy sy tompokovavy no azo naroso antsika ho amin'ity alina ity. Ao amin'ny rahampitso toy izao indray ny fotoanantsika manaraka. Veloma tompoko.